Araka ny hitanareo androany a, dia nanao etsika fanadiovana fobe ny mpiasan'ny kommune izay nitarihan'ny syndicat ny SMK. Mpiasa teo amin'ny 500 teo no netsehana androany satria tsapanay fa tao anatin'ny fotoana fohy dia somary nisavovona ihany ny loto eto Analakely. Ka hitanay hoe tena mijaly ilay mpamafa ato amin'ny kommune Antananarivo renivohitra. Raha ohatra ka niasa fanaonjareo isan'andro dia mety nitombo avy telo avy efatreny, zany hoe lasa mavesatra zany dia lasa mampalahelo zareo. Ka ho fanehoana firaisankina mpiasa sy fofanampiana zany eo amin'ny asa indrindrindrindra satria ilaina ny fanadiovana dia ny organisen'ny SMK ity etsika ity. Dia andro moa tena tsapy zay hoe tena trop le loto. Dia teanao antsoavo amin'ny vahoaka izahay, oka reto tompoko, tena mba atsao le tananantsika farany zavatra hitanay androany dia tena mahamenatra ny loto eto Analakely. Ny antony zany hoe teto Analakely natao satria eto ny be olona nifamezivezy indrindra tato ato. Zany kory tsy midika hoe janona eto ny etsika fa mety isy fandaminana ho ataon'ny syndicat ihany a, dia mety ho hitatra ny amin'ny boriboritany Anankenina ilay izy, fa izay aloha ny vitandroany. Dia manamafy nyfanentanana ny vahoaka any fanajana ny fahadiovana sy ny fanajana ny fotodrafitrasa, satria raha mahita koa zao antsika ny ty fefin'ny parvis ty efa simbasimba, atsika mianakavy ireny fanano ambony atsika ireny dia manentana izay, aoka reo tompo mba ho ajaina. Tena antso avo avy aminay syndicat mpiasan'ny kommune Antananarivo vohitra sy mpiasa ray manontolo zany antso zany, sotra tompo.